Bon, vitatsika le monsieur le maire igny, nipody izy, nadositsika Andry Rajoely fa pare igny, mbola tsy vita edy e. Za fa mivolagna aminareo, mbola tsy vita, fôtony ady ty volaniko aminareo zegny, tant que le gouvernement io tsy mipetsaka tsara, azafady aminareo, za mbola tsy avy e. Mila mipetsaka tsara le gouvernement io, za avy. Fa niany haiko atsika impatience be resaka Madagasikara ty, tegna impatience atsika, fôtony naresaka loatra jalitsika, presque plus de 10 ans atsika nijaly, tegna nijaly marigny. A misy sasany tsy nahita hanigny, misy sasany naty, misy sasany tegna grave zegny. Fa kosany ity mila posetsika mare mintsy le colonel Mikael ty, fôtony za fa mivolagna aminareo, maro zala olo ambadika ao, volaniko aminareo zegny, reo dinosaure de la politique aby io, ankaraha tsisy io, ankaraha tsisy. Par contre atsika ndraiky koa magnano bloc miaraka aminazy io, tsy voa karaha tsendreo azonareo zegny. Mila atsika magnano bloc, tegna bloc maresaka, karaha ataony Burkina Faso, olo jiaby magnano bloc amin'ny capitaine Traoré. Nintsika, atsika vahoaka mila magnano bloc amin'ny colonel Michael. Maro olo tia mono izy, ça c'est normal, jalousie, que ce soit militaire, que ce soit gendarme, surtout dinosaure de la politique aby ty. Volaniko, iangaviako anareo dinosaure de la politique aby ty, izy koa andeha anjoboka Madagasikara anareo, sisany mangala sisiny, sisany mangala sisiny anareo, azonareo zegny. Zay fa empaka 65 ans a anareo soi disant manampahaizana, anareo soi disant nagnano zegny, que ce soit Hery, que ce soit Ravalomana, que ce soit Siteny, que ce soit j'en passe des meilleurs, azonareo zegny a. Ambila sitrany koa olo tsy mahay magnano politiky mitondra Madagasikara, toy zay soi disant izy mahay magnano politiky, or que vonivoniany Madagasikara. Ambilanareo maramila mitondra zo, ino antony? Fotony colonel io discipline, azonareo zegny anaranay maramila, honnêteté a zegny agnarana anaranay maramila, tu vois, fidèle, tu vois, mahavita miaraka miasa a, y a pas de jalousie, azonareo zegny. Il faut que tout le monde forme un bloc miaraka amy colonel Michael ty, fotony dangereux reo io, tegna dangereux. Tant que Mamy Ravatomanga io, volaniko aminareo zegny, tsy voafody, tsy gelé raha jiaby izy, tsy maintsy magnano raha. Iangaviako koa anao, mon colonel, ya atsika zio agnatin'ny transition, kaza magnaraka volagnandreo jiaby io, volaniko zegny, kaza magnaraka volagnandreo agnatin'ny transition zegny. Anao minome olo, anao tokony minome olo apetraka anao io a, kaza magnaraka de temps en temps. Oui, izy koa tsara raha volagnindreo, au moins ça va dans le bon sens a. Mais niany ty hita fa dinosaure de la politique aby io eo amy riba io rô, tu vois, fa miambigny karaha voatoro andeha hina hena igny, tu vois. Donc azafady aminareo, volaniko zegny, mivolagna za eto, anareo koa dinosaure de la politique aby io, izy koa hagnano raha tsy manjara Madagasikara, basy eky zalahy, sérieusement basy eky, fa marary loatra Madagasikara. Ary eto za volaniko zegny, resaka la France ilo mivolagna, ah, anao français, anao français, za agnisany miady contre la France. Izy koa la France magnano raha tsy manjara Madagasikara, volaniko aminareo zegny, za agnisany, fôtony nanareo baka mbola andeha hitambitamby la France, mbola andeha hivolagna, ah, zay mila nationalité zay, za fa tsy mila zegny, azonareo zegny. Ninakazy koa raha tsy manjara ataony la France, za mitsangana, za tsy Andry Rajoely, volaniko zegny a. Donc zeny volaniko, mila mailo atsika, sérieusement, mila magnano très attention, mila magnano très attention atsika. Après maro ana atsika teo niady. Volaniko aminareo zegny. Ah, Joaquim, anao kaza mivolagna état fédéral antseniky, aleo tseniky antsika agnadosa an-dRajoely, aleo tsika eo amizay tsika agnapetraka gouvernement vaovao, eo tsika miady état fédéral. Hitanareo, za tsy gourmand. Za tsy gourmand aminareo. Ah, haiko fagnapitrahana état fédéral zegny agnatin'ny transition sarotro. Sarotro agnapetraka état fédéral zegny agnatin'ny transition. Fa raha angatako aminareo, anareo niady niaraka taminaka, tsisy hypocrite igny. Alô angatatsika décentralisation effectif. Tsy mila raha sandosandoko. Azonareo zegny? Décentralisation effectif, tsy mila raha sandosandoko volaniko zegny. Eo amizay, président colonel Michael magnapetraka juste chef de province. Juste chef de province. Miaraka miasa amy la mairie izy, miaraka miasa amy commune, mandeha tsika. Sérieusement mandeha tsika. Haiko sarotro izy io état fédéral fôtony agnatin'ny transition atsika. Agnatin'ny transition, donc mila apetsaka tsara raha jiaby. Atsika tsy mila milomay, tu vois, pour aller rentrer dans un trou, tu vois. Non. Mila mandiniky tsara atsika. Zegny ne volaniko aminareo, ambilanareo ntseny colonel ty miasa. Ambilanareo. Zavanareo, en espace de nahita délestage, tsy moramora par rapport amy délestage. Anareo jiaby Diego mivogna karaha nandeha tsara le, donc nisy solution taloha. Nisy solution taloha fa tsy prioritaire andreo zegny. Tegna tsy prioritaire andreo. Donc ambilantsika colonel ty, zay olo apetsaka an'io, atsika mizaha. Hitanareo fa maventy raha nivolaniny igny, aleo atao ultimatum volagniny premier ministre un mois fo. Un mois zegny sarotro, za ndraiky mavita izy koa ndraiky olo vognony marigny. Un mois zegny reo fa magnaboaka raha hely. Tu vois, zavanareo la monnaie-tsika fa stable. Fa stable ariary fa stable izy io. Izy teo manonga mi-grimpe, grimpe, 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 nanty izy commence stable. Azonareo? Donc allo continuer tsika, on va faire confiance à colonel Michael. Zavanareo Nosy Be nagnano manifestation. Tsisy olo matimaty. Azonareo zegny? Nagnano manifestation, pare tsara. Tsy colonel Michael mivolagna admettons oa volaiza magnano manifestation, alefako gendarme, alefako maramila. Azonareo zegny? Tu vois? Donc raha zegny fa niova, tokony tohizatsika amizay fa hitantsika niova marigny izy. Donc zegny volagno angala état fédéral, tsisy olo tsy mila état fédéral ty. Za volagna aminareo, za le premier mila état fédéral. Ary raha zegny koragnanay tamy niaraka amy colonel Michael. Fa ity volaniko aminareo zay, les dinosaures de la politique aby ty ankasarotro le raha. En même temps agnatin'ny transition volaniko aminareo zay sarosarotro. Donc apitsa décentralisation effectif. Ataova tegna décentralisation, tsy sandoko. Tsy décentralisation magnasara-dala io, tu vois, ty amizay sambolo mitondra faritany mizakatena, tsy haiko ino volagninareo izy, mais bon, il faut que tout le monde travaille ensemble. Olo jiaby miaraka miasa jiaby. Non, justement, izy agnatinao ne izy tia agnova, zegny ne volaniko teto, izy koa ny tia agnova démarche-nazy io e. Mais ty le dinosaure de la politique aby ty volaniko aminareo, le club 48 aby ty, tu vois, le frongona aby ty, zavanareo volany Mamy Ravatomanga mandeha fokony e. Azovy contre volany Mamy Ravatomanga, fitiavany mpanao politique aby ty vola. Tu vois? Ireo ne tsy tia tanindrazana, magnasary tia tanindrazana reo. Ireo tsy tia tanindrazana volaniko zegny. Fitiavan-dreo vola, ireo mahavita mamadiky. Reo mahavita mama. Tant que Mamy Ravatomanga io volaniko aminareo zegny, est toujours là. Mbola ankila io. Za fa mivolagna, gelenareo compte-nazy jiaby. Ny Andry Rajoelina ataova pareil. Ny Ntsay Christian ataova pareil. Ny général Labomba ataova pareil. Gelenareo compte. Zavanareo, anareo tagnisany tao, tagnisany tagnatin'ny fitondragna tao. Anareo jiaby mahay secret-ndreo. Anareo jiaby mahay secret-ndreo. Anao premier ministre. Anao mahay secret-ny Mamy Ravatomanga. Aboavy vahoaka. Ouvre une enquête. Ah? Anao koa namezany. Le président, un mois d'ultimatum e. Za na regny sy tena andeha à Maurice, peut-être mbola judo na za tsy andeha volagna raha. Après amizay, entre temps nisy olo nivolagna taminaka fa ny décliné ny Siteny zegny fandianana agny Maurice io zegny a ny décliné. Donc za tsy de maro raha haiko resaka Siteny io, tegna tsy maro zay mikorokoragna karaha io fa za tsy de mahay secret nazy. Après amizay izy koa izy hagnano raha ratsy, za fa nivolagna taminazy, je suis là pour, ah oui, pour le répondre. Ah oui, zay magnano ratsy io, volaniko aminao zay moka, volaniko za tsy raha olo mila place, za tsy mila place. Anareo sasany zegny ankaratsy za ao Diego, fôtony za proche ny colonel Michael ty mivolagna raha tsara ankaratsy za ino mba raha andeha karatsy anareo. Za ty tsy raha olon'ny politiky, raha ataoko ty mi montrer les injustices tout simplement. Za ty tsy olon'ny politiky a, za mitolona fo, allez hop, raha koa tsy manjary za vitany monsieur le maire igny, ravoravo antegna niala Andry Rajoely, ravoravo antegna aia amizay mba colonel Patrick Rajoely igny, aia izy? Il ne démissionnera pas. On n'a pas demandé qu'il démissionne. Ah, on n'a pas demandé, ça fait automatique, ça c'est comme l'antibiotique. Ah, on va pas lui demander, on va le pousser même tsy volagniny, tu vois. Anao boka de bevava tarita amy France 24, il ne démissionnera pas. Mais moi je te dis, on n'a pas demandé qu'il démissionne. Tu vois, io karaha antibiotique volaniko zay, c'est automatique, fôtiny fa naresaka loatra tolonanay, donc tsy maintsy mandeha izy. Sy lalatianao, sy lalatiana mo ah, raha olo jiaby ao volaniko aminareo zegny fa magnano raha io alaigna atsiniky moramora jiaby. De toute façon ils vont tous répondre à tous les mal qu'ils ont fait à Madagascar. Ireo tsy maintsy mandalo devant la justice. Tsy possible en 10 ans Madagascar ny ritsivindreo nangalarindreo ary vandy tsy vandy a sasany nahita volamena ny vadiky vy izy tranquille, vangoana amizay château fort agny Asakarama izy tranquille, raha lany mitondra secret ny nivoniandreo, secret ny olo tia hidriky agnamboatra secret ny tsy mboandreo azonareo zegny a. Jean-Luc Djavojozara igny koa mahita e, mahita projet gnamboarana secret ny, mahita projet gnamboarana terrain drakaka, mahita projet avadiky ranomasina, avadiky ranoboka azonareo zegny. Mais tsy fitiavanareo izy, olo magnano raha tsara tsy tianareo io. Zanahary volaniko mamaly navy izy. Oh baba, firy olo tao, firy olo andeha tsena lombolombony président la République izy koa fa avy président la République baka miforce olo ninazy, tsy miforce n'olo ô izy, tsy nandefa vola e, olo fo mahay raha manjary empaka. Diego nahita raha tsy nanjary pendant que izy absent eo empaka. Donc merci anareo Diego, mbola mitohy volaniko zegny fa araiky ty plus dangereux, le colonel est peut-être en danger. Za fa mivolagna aminareo zegny, le colonel za boka direct, il est peut-être en danger, fôtony olo ankilanazy jiaby zao olo tsy mety atokisagna maro, plus de 80 %, donc olo tsy mety atokisagna ankilanazy ao a. Mais en même temps izy volaniko aminareo zegny, il est tellement militaire, hitanao fo izy mivolagna, hitanao tellement il est à fond militairement, karaha trop confiance amin'olo amizay izy, trop confiance amin'olo zegny amizay volaniko aminazy: attention mon colonel, olo aby ty volaniko aminao zegny, c'est des dangereux, c'est des même maramila, au sein de maramila misy koa tia madiky zavanareo généraly araiky nangasary nivolagna igny a, tsy igny fo ao koa misy colonel, misy sous officier, misy, tu vois, fôtiny hitandreo ah nga ty za colonel. En plus il a pas fait une fois hein. Zegny volaniko colonel ty volaniko, il va à fond. Nagnano izy voalohany tsy vitany, paf, ny ambiny izy, il a tout entendu. Zegny volaniko aminareo, laissez-le travailler. Parce que haiko karakory mahasarotro raha nataony. Raha nataony io sarotro. Ambilanareo izy miasa, ambilanareo tsy magnino. De toute façon, je serai le premier, volaniko aminareo zegny, andeha hivolagna le ministre tsy magnano asanazy ao. Je serai le premier. Izy koa premier ministre ty tsy magnano asanazy. Ah, je donne, y a pas de souci. Voilà. Zegny vidéo tsika, on laisse le colonel, s'il vous plaît, il faut tsika miprotège izy. Sérieusement, atsika mila pousser-tsika izy, même communication tsika mila maresaka resaka colonel Michael aby ty. Franchement, mila maresaka communication tsika. C'est l'homme qu'il nous faut. Za mivolagna aminareo zegny, c'est l'homme qu'il nous faut parce que za izy tsy ho vadiky, mais le problème, olo ankilanazy andeha agnamia pression maresaka izy, andeha agnamia. Za fa mivolagna aminareo zegny, premier ministre ty io tsy hainy foiky, io tsy hainy, mais c'est quelqu'un qui a présenté. Zay mivolaniko amy colonel Michael, ireo koa commence magnasara dala, ireo koa magnasara dala, ravagna raha jiaby, ravagna raha jiaby. Anao magnapetsaka olo tadiavinao, atsika ny agnatin'ny transition, anao fa président, anao fa président, ravagna agny amizay c'est HCC, ravagna CENI, ravagna Assemblée nationale. Izy koa ro mankadalanao, apitra amizay olonao, même si ça doit être des militaires, apitra militaire jiaby. Ah, à un moment donné anao c'est za comprendre raha ataonao, tu veux être juste pour tout le monde, azonao zegny civil, maramila, tu veux être juste. Ah, à un moment donné, faut prendre une décision. Ben oui, non, mais Andry Rajoelina, il a fui, c'est tout simplement ça. Andry Rajoelina, il a fui, hein. Ah oui. Voilà. Zegny izay, vidéo tsika, surtout protéger le soldat Michael. Ah, les Américains, ils avaient protégé le soldat Ryan. Nous, c'est protéger le soldat Michael. Parce que izy tegna agnano à Madagascar ao. Fa hita tsara izy vognona. Tu vois. Hitanareo, zay volaniko aminareo, olo simple izy, olo simple. Pas plus tard que hier matin, izy nandefa message taminaka, tu vois, par rapport amy Diego. Ho avy koa sasany volagniny, tu vois. Ho avy koa sasany. Donc c'est quelqu'un, il tient sa parole. Il tient sa parole. Il est président, je suis qui, moi? Je suis rien du tout. Tu vois, t'as pas le temps pour moi. Mais plusieurs fois, mbola mandefa message izy, mbola, tu vois, hita fa olo vognona izy. Tegna olo vognona colonel ty. Tu vois. Fa atsika, amy faritsy atsika, atsika mahay olo poussé-tsika indesiny colonel Michael ty, hiaraka hiasa aminazy. Atsika Diego, admettons, zavatsika azovy olo tsara ao, fa tsy olo fa teo, volaniko aminareo zegny, andeha amiagna colonel Michael agny agnarana anazy, or que olo ty andeha amadiky atsika boaka Diego. Azonareo zegny? Karaha zegny koa Nosy Be, karaha zegny Ambilobe, karaha zegny Tuléar, karaha zegny Tananarivo, karaha zegny partout, volaniko zegny, atsika vahoaka tokony magnamia agnarana. Tie olo atokisanay, olo tsy mamadimadiky. Ah, haiko ndraiky a Diego fa maro olo be, fa maro tsy eo resaka politiky, fa atsika en personne mivolagna izy. Izy koa alaitsika banderole, volagnitsika ty ilainay. Il n'est pas insensible à ça, le colonel Michael. Tsy maintsy alainy fo io. Tsy maintsy alainy à condition que atsika mitsangana. Atsika koa tsy hitsangana, miambigolo andeha karaha anao magnano élection, miambigolo andeha hivote à la place nao. Tsy possible baka zegny. Tsy possible zegny. Donc za mivolagna aminareo zay, atsika Diego mifoaza, Ambilobe, Nosy Be, de jiaby. De toute façon, olo jiaby niaraka orange aby igny, nagnano raha tsy manjary, nagnano raha tsy manjary, tokony miala amizay, tokony miala. Fôtony karaha io tsy aviany ady. Je prends l'exemple, Congo, nagnantony monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara. Or que za teo contre Congo, contre Congo za, par rapport amy raha, or que camarade, karaha frère igny. Tu vois, izy nagnantony monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara. Zavanareo toetsaigny Jean-Luc Djavojozara. Tsy narieny Congo, tsy narieny Congo. Bora réglage tsy hitatsika. Peut-être il a ses raisons. Azonareo. Peut-être il est encore à Tana, j'en sais rien moi. Fa hitantsika Congo fa nagnantogno zegny volagno, tsy amezantsika tsigny izy. Azonareo, tsy amezantsika tsigny izy. Izy koa marigny, marigny fo, izy koa diso, diso fo. Ya, rasta mety, rasta mety, rasta ny camarade koa, rasta ny olo miaraka amitsika izy. Et en plus izy professeur, tokony manampahaizana olo karaha igny. Azonareo zegny, manampahaizana igny. A zegny amizay mais rasta oui. A misy fois, misy fo agnarana andeha apetrapetraka ao, za zala tsy d'accord e, anao fa olo condamné. A anao fa misy dossier raha tsy manjary, za tsy d'accord. Azonareo zegny, donc apitsanareo olo ampandroso tanànatsika, tsy olo andeha amitika atsika. Ze raha tadiaviko, za ty mila avion direct terrain-jakaka re. Direct terrain-jakaka, boka Marseille za mandeha terrain-jakaka, boka Paris za mandeha terrain-jakaka. Azonareo zegny, za mila avion maro. Za amizay mila billet d'avion moramora boka eto à La Réunion mandeha Diego. Ah. Za mila conteneur anaka, za tsy ankadalainy ireo amy douane ao. Azonareo zegny, zegny mahatsara décentralisation. Plus tard izy état fédéral. Ze mahatsara raha zegny, tu vois. Tsy olo agny andeha agnamia baiko anao ty ataova karaha ty, ataova olo amitsika ao miasa ao ho fankahay atsika. Fankahay atsika jiaby ao. Maramila atsika, gendarme atsika, mifankahay atsika. Sasany mahazo mutation, c'est normal. Zay ty nahazo mutation koa ne. Nahazo mutation zay mipetraka à Strasbourg, allez mandeha Fréjus anao. Tsara magnino? Ah, mianatra antegna. Non, après samby olo misy agnarana anazy fa non, après samby olo magnaboaka agnarana anazy fa à condition olo sérieux, olo sérieux volaniko aminareo zay. Mais non, raha tegna mampahinino za baka tanareo tamy tologna ty, ireo tsisy olo hita ro olo volagninareo zegny. Reo tsy ni rien, tsy nivolagna fo e. Nisitriky tô olo volagninareo zegny. À part Rasta volaniko aminareo zegny, izy nivolagna. Azonareo? Izy tsy nagnano politique fa izy fo nivolagna. Zegny amizay sarotro aminakahy izy io andeha agnamia agnaranan'olo or que izy tsy regny. Zegny sarotro aminakahy a. Zegny ne volaniko mahaiza mangala agnaranan'olo tsara. Mahaiza mangala agnaranan'olo. A tsy niany, zay ne volaniko, anareo miambigny raha hanigny masaka, eo amizay anareo magnasary magnano présent ah zay eto zay eto, non je suis désolé, ah oui non je suis désolé, maro agnarana amaizanareo za fa za mizaha tsara be ke za, izy koa tsy d'accord aminakahy za tsy d'accord, sérieusement misy namantsika anie natinaty tamizigny, misy namagna anie natinaty tamizigny, nagnino olo mipetsaka agnatin'ny tragnonazy ao tsy nihetsiky même pas ah nivolagniny tamin'ny réseaux sociaux, même pas ah nivolagniny tamin'ny public, nagnino? Non je suis désolé, voilà, le discrétion non c'est pas bon, za tsy non za tsy d'accord amizay ndraiky e, franchement za tsy d'accord, maro olo hita niezaka tsy possible za olo niezaka ke tsy mahazo place, olo tsy niezaka amegna place, non je suis désolé, za olo direct, za tegna olo direct volaniko aminareo zegny, sérieusement. Sitrany koa ah professeur Rasolofo, i peut-être même misy pasteur zay ao nivolagna koa maromaro, misy agnarana ao, misy agnarana ao, fa za fo mivolagna ah sarotro aminakahy agnamia agnarana anareo. Justement Watson, tanareo reo teo anie karaha olo mifototra atsika aby, misy sasany ao mifototra fo eky, tiako eky reo zao fa tsy hita e, tiako reo, ha io tsy rongona anareo Andry Rajoely, azao mba nareo, ha misy même agnatin'ny la famille, misy agnatin'ny la famille, fa haindreo fo za olo tsy magnambela izy koa tsy afaka, izy koa tsy tantolotro tolonakahy, za tsy magnambela volaniko aminareo zay, tsy ambelako. Misy ny raha fa aminakahy aby tao, misy raha fa aminakahy soi disant militaire français reo taloha, reo ny raha fa aminakahy za tsy raha mijery, ireo tsy magna comment ça, c'est pas eux qui remplit mon frigidaire, c'est pas eux, azonareo zegny. Après za amizay tsy raha za tsy raha mijery, za maray volagny exemple ah colonel Michael volagna ah za tsy koragna aminao, ça me fait ni chaud ni froid, ça me fait ni chaud ni froid, azonareo zegny. Za tsy mila place volaniko aminareo zegny, tsisy raha tadiaviko. Raha tadiaviko za libre. Fôtony anareo mila place io. Anareo ne tsy libre. Nareo tsy libre. Andeha ty misy garde corps, andeha ry misy garde corps. Chacun son truc. Ninaka karaha ty fa tsara. Ah. Justement baka ha natinaty amizay mpianatra cure ke niana anareo tout de suite anareo andeha hitsangana amaiza place ty, amaiza place ty, je suis désolé. Ary nikahiako anareo jiaby tato, maro anareo nikahiako, ampianareo mpianatra cure, ampianareo mpianatra cure, za tsy kivy tamizay, za tsy kivy tamizegny. Za mikoragna amy mpianatra cure aby io, jusque zay zao misy comment, misy groupe nay zay mbola mikoragna fo, zay mbola mikoragna fo. A za ty volaniko aminareo zay, agnisany nagnampy, za fo tsy volagna, a agnisany nagnampy. Zay mikoragna apara, a karaha za mikoragna amy colonel Michael, mikoragna zay. Fa je suis désolé, olo koa tsy teo, tsy nitologno niaraka taminay, non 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 non, za je serai le premier à lui dire non non, tu vois, za voalohany nivolagna aminazy, non, tu mérites pas ta place, tu as volé la place de quelqu'un d'autre, tu as volé la place de quelqu'un d'autre. Maro olo mivolagna aminaka, avia anao Joaquim, avia anao. Za mivolagna aminareo zegny, gouvernement koa tsy mipetsaka tsara, za mbola tsy nikavy, mbola tsy nikavy za. Haiko za kisasigna, ça c'est sûr. Nde za tsy mila place fo, za fa kisasigna. Andeha hagnamorogno dossier zegny, ino dossier aminareo? Za koa no nipetsaka 30 ans en France hoe, après allez, 17 ans Madagascar plus 30 ans en France, après amizay koa 3 ans, ça fait 20 ans za mipetsaka Madagascar. Azonareo zegny? Za mahay toetraignanareo. Za mahay toetraignanareo. Nareo mahavita mamadiky. Nareo mahavita mamadiky. Tsy jiaby volaniko, tsy jiaby, misy atokisana. Misy atokisana fa on peut compter sur le bout de doigt. On peut compter sur le bout de doigt. Donc je suis désolé. Za fatokisana anareo sarotro aminaka. Sérieusement. Surtout olo mankatsara, ah zay miaraka aminao, zay miaraka aminao. Non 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 non. La plupart anareo tsy miaraka aminay. La plupart anareo hypocrite. Tegna hypocrite. Za amizay igny tsy tiako baka. Za olo direct. Izy koa malandy aminaka malandy, tsy avadiko joby izy. Naka fa direct. Ah. Natao za niady pour monsieur le maire depuis le début, haiko toetraigniny monsieur le maire. Haiko toetraigniny monsieur le maire. Nagnino? Monsieur le maire io volaniko aminareo zegny, olo fa taty, fa ta La Réunion. Ara-dreno olo réunionnais jiaby eto. Fôtony olo mahitsy zegny. Olo mahitsy monsieur le maire. Adjeno maire jiaby eto. C'est pas pour rien que monsieur le maire était le président des maires à Madagascar. Azonareo? Anareo jiaby maire, hitanareo monsieur le maire igny niagniny fanjakana, tsisy araiky nasaky nihetsika anareo maire jiaby. Azonareo zegny? Ny an'ity zegny volaniko, mila mihetsika atsika, surtout resaka colonel Michael ty. Mila mihetsika atsika. Zegny amizay mentalité ny monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara, tsy za mivolagna fa mentalité ny vazaha farany tsara, non, mentalité ny vazaha koa misy pourri. Azonareo? Mais le tsara leva. Le misy ny tsara. Donc monsieur le maire nangala le d'abord la patrie, après amizay le vola. Nintsika ndraiky vola d'abord. Karaha atsika mitsabo, docteur mitsabo, vola d'abord, après je te sauve la vie. Aty non. Aty tu me sauves la vie, après tu vas chercher ton argent. Azonareo zegny? Ne serait-ce que cette mentalité, volaniko aminareo, izy koa mi-change à Madagascar, Madagascar androso. Cette mentalité là. Anareo mahita olo marary miady fahignana. Anareo mbola mitady antseny, aie vola, eo za mitahanao. Eo za mitahanao. Je suis désolé. Ah? Tahanao antseniko le vahoaka. Eo anao mandeha miady volanao. Zay mentalité ny Jean-Luc Djavojozara. Ary za koa miditsy agnato ao. Zay ny volaniko, za koa miditsy ao. Karaha za tsy mijery. Ataoko antseniky raha mampatsara Madagasikara. Amare, za tsy mila magnano élection, za fa tian'ny vahoaka. Azonareo zegny? Za fa tian'ny vahoaka. Zegny amizay angaviako monsieur le colonel volaniko, ataova raha manjary. Io élection io tsy miexiste fo eky la prochaine fois. Izy koa hitan'ny vahoaka fa nagnano marigny anao, monsieur le président, zegny atao sitrany za volaniko, hitan'olo ah nagnampy izy ty e, nagnano raha izy ty e, fônaka ravoravo, fônaka ravoravo, fa tsy olo ah nangalatra izy ty e, iagnin'olo izy ty e, a. Ah oui, ah oui Sandy, ah je répète ça, ha, anareo magnasaritia Jean-Luc Djavojozara volaniko zay volaniko, attention hypocrite nareo, za de toute façon archive aminaka ato, za tsy mahay magnano kabaro karaha ataonareo baka azy nareo zegny, nareo mivolagna ah, fotrenareo za fôtony tsy mahay miteny officiel, non, teninaka teny boaka Diego, azonareo zegny, tenin'olo baka Diego, mi-mélange izy vazaha, mélange izy gasy, a za ndraiky mahay raha volagninareo, anareo tsy mahay raha volaniko, a donc naka tohizako fô, ary ampodiko eto, zay ty olo masikiny, tsy nandeha l'école jusqu'à l'âge de presque 12 ans, ça m'a pas empêché, volaniko aminareo zegny, ça m'a pas empêché, a maro olo misy diplôme, misy bac, misy raha jiaby, naka bac à sable, azonareo, bac à sable naka, je suis là, je suis là, y a rien qui m'empêche, y a rien qui m'empêche. Teny vazaha atsika miteny vazaha atsika, miteny gasy atsika miteny gasy atsika, teny anglais atsika miteny anglais, io tsisy avozoko, fôtony maramila nagnamia za tous les moyens, Madagasikara tsy namezany le moyen. Sasany volagna anao tsy patriote fôtony nagnano maramila ta Madaga tamy France, ampodiko eto ndraiky a la mamako tsisy 15 millions zegny andeha mipitsiky za maramila gasy, za ty tsy nahay ty général ty colonel andeha hagnampidriky za agnatin'ny maramila ao a. En tout cas maramila gasy a perdu quelqu'un de franc, quelqu'un d'honnête, quelqu'un qui est discipliné. Maro izy io mbola agnatiny ao olo maramila tsy mahazo réengagement, reo jiaby mikeky zay, mikeky za ato karakory mba resaka engagement. Iangaviako anao, monsieur le colonel, en tant que maramila foy anao amizay raha jiaby fomba karakory agnampidriky engagement le maramila aby ty amizay olo vognony zegny, olo vognony, olo karaha zegny. Donc je suis désolé, volaniko aminareo zay izy koa za tsy misy mentalité karaha ataonareo eky, tsy adignako mentalité tsika agny, mais je l'ai amélioré, je l'ai amélioré pour le bien. Zegny toetsaignytsika mila miova, mila miova toetsaignytsika, toetsaigninareo mpagnano politique aby io, surtout anareo dinosaure la politique aby io, il faut que vous soyez unis, fôtony raha possible raha avoa Jean-Luc Djavojozara igny avoanareo mare anareo tsy niady izy igny. Firy député nalefa agnatin'ny prison, tsisy député nitsangana nivolagna ah, tu vois. Par contre agnandroboka tanàna ndraiky io nareo jiaby mitsangana agnamia agnarana premier ministre ty amin'ny colonel Michael tsy hainy premier ministre ty. Je le donne toujours un petit crédit, azonareo zegny, za miambigny izy miasa. Il a dit, le colonel lui a donné un mois, lui s'est donné 3 mois. D'ici un mois, ça va vite, hein, dans 3 semaines c'est fini, dans 3 semaines io tsika mahita résultat anazy a, soit izy miala mipetsaka démission, soit le colonel Michael fa niteny: je prends une feuille A4, j'écris, allez, tu t'en vas. Azonareo zegny, aussi vite eo amizay colonel Michael ambila izy magnapetraka olonazy. Anareo dinosaure de la politique miala mangala sisina antreny, anareo tsy tokony tabataba oataoata hato. Sasany fa tagnatin'ny gouvernement taloha fa nagnano ministre, fa nagnano tiako azovy, nagnano ino, tsisy raha vitanareo ke niana anareo agnavita raha tadiavin'ny vahoaka. Ambila vahoaka libre, ambila vahoaka libre, ambila vahoaka inankaniny a varytsika alefa ivelany, atsika mangala varimontrika, lavanitsika potegna, kakaotsika potegna, la ilangilangitsika potegna pour le compte d'un seul homme, Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga zay mbola eo devant eo, mitourne izy, mitourne izy, magnamia vola ty, magnamia vola ry, magnamia vola juste pour éliminer colonel Michael. Azonareo? Au lieu que raha zegny avy, monsieur le Premier ministre, il faut déjà ouvrir une enquête sur Mamy Ravatomanga. Anareo député boka tsy mahasaky mivolagna agnaranan'olo zegny. Za agnisan'ny nivolagna voalohany Mamy Ravatomanga ty, resaka aéroport à Ivato, resaka la PMF a, raha jiaby idiram-bola izy tsy maintsy eo, izy tsy maintsy eo izy ty Mamy Ravatomanga ty. Donc izy koa tsika mila volaniko zegny, olontsika tiatsika hitondra colonel Michael, mizaha masonazy ary c'est quelqu'un, volaniko aminareo zegny, izy tsy maintsy hiaraka amy vahoaka. Vahoaka koa mivolagna ty olo tadiavinay, ty olo tadiavinay, tsy maintsy alainy colonel Michael. Or misy Gislaine magnano forage izy, firy raha ataony Gislaine? Magnampy vahoaka, magnampy olo, magnampy, firy raha ataony Gislaine a? Magnano izy resaka asa, resaka iny nagnano candidat maire izy taloha teo a. Ça, c'est quelqu'un ho tsisy olo mivolagna izy, personne ne la pousse. Or que olo fa mahay raha, tu vois, c'est pas izy tsy mivolagna aminaka fa hitako fa raha nataony tao, fagnampiana nataony Gislaine zegny fa maro, volaniko aminareo zegny fa maro a. Donc zegny volaniko anareo koa, tia olonareo andeha hitondra agnatin'ny gouvernement ty, tsy Mikael andeha agnapetraka izy e. Anareo voalohany alevanareo pancarte, alevanareo ty e, ty olonay tadiavinay ty, olonay ty fa nagnano ty, fa nahay nagnano raha ty a. Fotony mora loatra baka niana anareo hitsangana ha bora réglage, mahita azova agnaranan'olo ty a, mandeha za izy ha ty ataova agnarana ao. Or que olo tsary hitanao, tsary hitanao ny tolo tsary nanginy, nanginy a. Zay ny volaniko, mahaiza magnaraha tsara, volaniko zegny, mahaiza magnaraha tsara zay volaniko. Za teo contre frère naka Congo, volaniko taminareo zegny, fa hitako raha nataony nagnatony Jean-Luc Djavojozara izy, j'applaudis izy koa magnano raha tsara, volaniko zegny, magnano raha tsara, za d'accord, volaniko. I bora réglage tsy tary, donc je peux pas l'applaudir, i bora réglage a. Atsika koa diso fô zay volaniko. Sasany nitondra atao, que soit maire anao, que soit député anao, tsy choix tamizegny anao, tsy choix fotony maresaka pression ny nataony Orange aby ty. Exemple, anareo fikambanana vehivavy, firy fois anareo an amaizany Joseline pression mila mandeha mitsena président la République? Firy fois anareo avoa zegny a? Fotony naresaka loatra pression izy koa tsy mandeha agny anareo, soit afaka asa anareo, soit tsy mahazo fagnampiana anareo, soit magna avoa raha, avoa amende anareo. Azonareo zegny? Anareo président fokotany koa karaha zegny a. Donc mahaiza miaraka amin'olo izy koa hitanareo fa tsy manjary izy, ivoa lalagna anareo, ivoa lalagna anareo. Za ty agnisany niaraka tamin'Andry Rajoely voalohany, voalohany hitako raha tsy manjary nataon'Andry Rajoely, hitako vandy maro raha nataony tsy nanjary ary izy tsy ampandroso Madagasikara, volaniko zegny ah. Za nangala droite, za nangala droite tout simplement ah, eko, et j'avais de raison, za raison. Zavanareo izy io, izy mivolagna ah vita délestage, zavanareo lombolombony délestage io. Za mpandroso Madagasikara, Madagasikara mahay milentiky fo ah. Za tsy magnana liberté d'expression, ny vonivonian'Andry Rajoely vahoaka malagasy ah, ny afameny vahoaka malagasy, nangalary ny tana tany vahoaka malagasy. Non, mais le problème tanao, anao mahazo pression igny, anao mahazo pression, anao koa miala. Anao mahavita la mort, pourquoi, hein? Anao mita mahavita voniandreo, pourquoi? Parce que anao fa commence mahay secret ndreo, anao tsy maintsy éliminer ndreo. La plupart n'olo na nandeha amy prison na voa raha karaha zegny, na voa raha karaha zegny. Exemple, Jean-Luc Djavojozara, izy tsy nagneky pression, ny inventé ndreo dossier izy. Azonareo, misy ny magneky mivolagna, bon, misy amizay mivolagna: "Ah, atsika tsisy choix e, hiaraka amindreo ty foeky, hiaraka amindreo ty foeky." Anao zio koa hiala, anao tsy nivolagna, dikan'zay volagnindreo ity andeha mosa secret-tsika, aloha éliminer-tsika izy. Azonareo, aloha éliminer-tsika izy. Donc sarotro zegny volaniko, politique sarotro zegny volaniko. Za tsy mila place agnatin'ny politique, ah, à moins que za forcé ny colonel Michael: "Non, tu vas aller si c'est pour aider, oui." Io koa agnampy vahoaka malagasy, za tsy choix magnano, za magnano, ah, au moins je sers à quelque chose au lieu que place igny alain'olo tsy manjary. Azonareo zegny, c'est un devoir en fait. Za tsy tia, mais c'est mon devoir. Karaha demain misy la guerre eto, c'est mon devoir d'y aller. Zegny atao hoe c'est un devoir. Za fô volagny garde à vous, repos, za tsy maintsy mandeha. Tianinao ataova ty fa za ndeha tabataba: "Ah, za mila ty, za mila ty." Non, azonareo zegny, za ndraiky mahavita magnampy anareo agnato ao. Ah, mila conseil, aleo za mahavita magnampy. Voilà zegny vidéo tsika ato. Mbola marary vity, mbola marary vity. Non, mon frère, zegny edy atiavako monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara e. Izy il pardonne. De toute façon, c'est pas nous qui doit pardonner, c'est Dieu. Raha nataondreo igny hitandreo fo zegny volaniko. Congo volaniko, il faut pardonner. Même Jocelyne, il faut pardonner. Moi, je suis de genre comme ça. Zegny atiavako monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara. Il faut pardonner, mais il faut le dire, mila volagny la vérité zegny. Raha nataonao tsy nanjary zegny nagnano, mais pardonner, c'est humain. Ary za matoko colonel Michael, olo mivavaka karaha ataony igny, izy mipardonne, Jean-Luc Djavojozara mipardonne. Il faut pardonner volagno fa vita igny, hafa ty raha tadiavintsika azy io, ampandroso Madagasikara i Congo. Possible misy raha ilaigna Congo, azonareo zegny, misy raha ilaigna Jocelyne. Za boka tsy olo taloha izy koa raha nataondreo tsy manjary izy, za tsy maintsy mivolagna fô. Mais moi, je pardonne, moi, je pardonne. Mamy Ravatomanga, je le pardonne quand il va rendre l'argent. Andry Rajoelina, je le pardonne quand ils vont rendre l'argent qu'ils ont volé. Hein? Tous ces gens-là, je leur pardonnerai quand ils rendront l'argent. Je les laisse pas fuir avec l'argent du peuple. Tsy milefa reo volaniko zegny amy volam-bahoaka, vola jiaby ampodindreo detiny Madagasikara voaefatsika, vola jiaby igny ampodindreo, c'est des milliards et des milliards volaniko zegny. Tamy banque centrale, volaniko aminareo zegny, machine magnamboatra billet nitorona presque 24 heures sur 24. Olo miasa atao amy machine ao mivolagna zegny, mitorona 24 heures sur 24. A dikan'zay fa nangalatra koa reo na. Donc azafady, maro raha nataony fitondragnany Andry Rajoely ty, maro raha eko amin'Andry Rajoely ampody ny vola jiaby, dénoncer n'olo jiaby niaraka niasa taminazy nagnano tsy manjary. Là, il sera pardonné, là, il sera pardonné. Eko Andry Rajoely tsy avita raha karaha zegny, fôtony fierté nazy agnatin'ny afaranazy ao, tsy agnatin'ny loha. Oui, voilà, on n'en veut plus de zeny volaniko. Ampodindreo vola nangalarindreo jiaby, là je pardonnerai. Qui reste loin de Madagascar, qu'ils attendent que Dieu le pardonne. Ah, par contre, s'ils veulent que ils vont se faire pardonner vite fait et qu'ils m'appellent, tu vois, je l'envoie voir Dieu tout de suite. Bien sûr, on demande la justice. Volantsika koa ny maro, volaniko aminareo zegny, c'est des milliards et des milliards. Atsika diaspora, volaniko aminareo zegny, mandefa presque 245 milliards de dollars par an. Agnisan'ny magnano développement à Madagasikara, fôtiny azovy magnamboatra tragno? La plupart diaspora magnamboatra tragno. Azovy magnefa impôt? La plupart diaspora. Anareo volagna fa reo mpagnano politique aby io magnefa impôt, reo milefa, reo jiaby io, ireo mangalatra vola asitrikindreo amin'ny comment, paradis fiscaux. Atsika ndraiky mandefa vola ao Madagasikara. Zavanareo firy diaspora eto misy tragno a Madagasikara? Atsika anisany, volaniko zay, magnano développement ty, mais le problème, ireo an-tanàna ao, ireo mamono Madagasikara, tegna voniandreo, volaniko zegny. Donc zegny volaniko vidéo igny. Je vais vous laisser. Bon week-end à vous, bon week-end. Ato mbola miasa, mbola magnano izy, tegna mbola tolona mi-continue, volaniko zegny, tolona mi-continue. Ok, allez, bisous tout le monde.